Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Ni soma vaolina no manolotra anao ny le JT. Quand l'originalité rime avec le JT. Ireo technologie avolenta miaraka amin'ny Dicom masiny le JT. Talanzy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendancy Reality miaraka amin'ny le JT. ABC School, l'enseignement de qualité, vous présente le JT. Falatrany izahay miarabantsika rehetra mpanaraka ny Druminina talata 20 ny volana novambra androany ary tonga soa atao anatin'ny le JT isika. Manao ny Riza Tahina miarabana ny tokantrano ihany koa manasanao izahay hanaraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa isika iaraka amin'ny Francis Turbo, ny tapany voalohany kosa iarahanay sy Jerry Edouard manolotra anao ny actu. Ny andro androany dia hitodiana manokana amin'ireo vehivavy hiaran'ny herisetra. Setraray izakan'ny vehivavy ny herisetra tokoa ny ao an-tokantrano. Izy amin'izy ireny nefa no mahasahy milaza ny hiaran'ny herisetra no ny tahotra ny vadiny na ihany koa no ny henatra eo anivon'ny fiarahamonina. Hiaran'ny herisetra avokoa ny 30 isanjato ny vehivavy raha ny tatitra avy amin'ny tanjozotra ny vehivavy ho amin'ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Raha ny zava-misy miaritra ny herisetra atao amin'ny ankamaroan'ny vehivavy malagasy no ilay toe-tsaina zatra hatrany hoe ny tokantrano tsy ahaka. Eo ny tsy fahampiana, eo ny famonoana ny vady, eo ny ditran'ny ankizy, herisetra avokoa fa betsaka amin'ilay vehivavy tratra ny herisetra no miaritra. Akoatra ny fanolanana izay mianjady amin'ny tovovavy kely malagasy. Iray amin'ireo vehivavy hiaran'izay herisetra izay ity renim-pianakaviany ity satria giazan'ny vadiny ny fanalahidin'ny trano izy ireo dia tsy tafiditra ao an-trano izy sy ny zanany efa herinandro izao. Noho izany tsy mbola nisolo-akanjo mihitsy izy mianaka hatramin'ny androany ary tany an-tranon'olona foana no natory efa hatramin'ny asabotsy alina. 5 taona nivadiana izy mivady. Ankoatra ny famonoana ataon'ny vadiny azy dia tsy tia ny avam-badiny ihany koa ity ramatoa ity ka hiaran'ny vavabe ataon'ny fianakaviam-badiny izay efa mariky ny herisetra ara-moraly ihany koa. Ny fianakaviam-badiny mihitsy azy araka ny nolazainy no mampirisika ny ravaviny hiady aminy. Ankoatra ny famonoana ataon'ny vadiny, tsy tia ny avam-badiny ihany koa ity ramatoa ity ka hiaran'ny vavabe izay mariky ny herisetra ara-moraly ihany koa. Ny fianakaviam-badiny mihitsy azy raha ny fitantarany no mampirisika ny ravaviny hiady aminy. Sazy an-tranomaizina aman-taonany na lamandy andoavana vola amanetsiny izay no ankapobeny no sazy miandry ny olona voapirofo fa manao herisetra amina vehivavy. Herisetra izay tsy voatery ho ara-batana ihany fa na ara-tsaina ihany koa aza. Noho ny fahalalana fa marefo kokoa ny vehivavy noho ny lehilahy no antony iarovana manokana ny vehivavy raha ny fanazavan'ny mpitsara iray. Ny fehezan-dalàna famaizana eto amintsika araka izany no mamaritra izay sazy ho azon'ny olona voamarina fa nanao herisetra tamina vehivavy. Mety ho sazy an-tranomaizina hatramin'ny 3 taona izany, mety ho lamandy ihany koa anefa. Ny sazy miandry ny olona izay nanao herisetra tamina olona anankiray dia arakaraky ny tsy fahazoa-miasa azon'ilay olona ny profentina ny anam-porofona izany moa izany dia ny taratasy avy any am-pitsabo na certificat médical mety manandro n'ilay sazy mety amam-bolana mety aman-taonany mety eo amin'ny 2 hetsy ariary hatramin'ny 4 alina sy 7 hetsy ariary eo raha tsy diso ahy. Matetika ny 70 isanjaton'ny olona marefo dia vehivavy avokoa.
tsy ny vono ihany no endrika herisetra mety hiatra amin'ny vehivavy fa eo ihany koa ny fanolanana ataon'ny vadiny izany hoe tsy amin'ny sitrapo no anaovana firaisana amin'ilay vady na izany aza mbola vitsy ny vehivavy no samy laza ny herisetra manjoho azy satria manahy soa asaina mitory ny vadiny any amin'ny fitsarana. Amin'ny ankapobeny dia tsy mihoatra ny 300 isan-jaton'ny vehivavy izay tonga eo amin'ny SPDTS izay manodidina ny arivo mahery eo isan-taona no samy tory. Ny antony dia tsotra fotsiny hoe raha hitory sao dia atody miady amam-bato, raha hitory vokatry ilay fekenan-doha amin'ny vadiko sao dia tsisy mamelona za sy ny ankizy dia ho aiza ary izay rehefa avy eo. Na dia atokana ho andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy aza nefa ny andro ny 25 Novambra dia fantaro fa misy ihany koa ny lehilahy hiara-ny herisetra ka manodidina ny 20 isan-jato teo izany. Ny tsy fananan'asa matetika no mahatonga io herisetra io ka mahatonga azy azo taimbava avy amin'ny vadiny na ihany koa voasazy tsy mahazo firaisana ara-nofo. Ivadika lafim-baovao hafa isika mbola anatin'ny fiainam-pirenena trany. Nanambara ny solotenan'ny fianakavian'ny Jean-Marc Koumba fa tsy tokony ho tsintsoniavana ny fiainoana ireo vavolombelona maromaro izay afaka manamarina fa tsy niala ny faritry ny hôtely tantanany ao Antsirabe ao Antsaha izany ity mpiamina ny filoha teo aloha ity ny andro voalaza fa natongava ny tany antoerana mikasika ny fomba fitazonana amponja ny Jean-Marc Koumba any Antsiranana kosa dia nilaza ny fianakaviana fa tsy afaka milaza vaovao satria tsy mahafantatra ny ninona mihitsy. Fanazavana misimisy kokoa eo amin'ny sary eo amin'ny fanazavana ny Randriambololona Nivo solotenan'ny fianakaviana. Zoro vavolombelona izay fa Jean-Marc Koumba dia tao amin'ny hôtely Antsaha tamin'ny 12 ny volana Oktobra. Ary io koa zany tsy olona tsotra fotsiny ilay vavolombelona fa misy orinasa koa zany orinasa izay tsy miankina amin'ny hôtely Antsaha fa orinasa izay andraikitra ny atao hoe fiambenana ny hôtely amin'ny alina zany dia zareo koa efa nanomeanay ny cahier de cassation zany ahitana mouvement rehetrarehetra ao amin'ny hôtely zany dia misoratra eo satria zany tsy hoe patron zareo i monsieur Jean-Marc Koumba ka tsy hosoratana fa le vavolombelona zany betsaka. Izay ny mahakasika an'iny resantsika indray kosa ny fiainana ara-toekarena sy mety isy fandraisany betsaka eo amin'ny sosialy sy ny fiainam-pirenena ihany koa. Tontoso io arivo tokoa ny fanaovantsiny teo amin'ny ministry ny vola sy ny teti-bolam-panjakana ary ny masoivo ny vondrona Europeana mikasika ny fanohanana arabola ny Madagasikara izay mitentina manodidina ny 500 sy 200 miliara ariary. Marina fa alohan'ny faran'ity taona 2024 ity no ivoaka ny ampahany voalohany amin'ity famatsim-bola ity izay mitentina 8 sy 200 miliara ariary ary arotsaka avy hatrany ao amin'ny tahirim-bolam-panjakana. Raha toka amin'ny taona 2024 kosa vao ivoaka ny ampahany faharoa. Raha ny fanazavan'ny ministry ny vola sy ny teti-bola ihany androany dia efa voasoratra ary voarakitra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 2024 ireto vola nomeny ny vondrona Europeana ho an'ny Madagasikara ireto. Sehatra maro mono ampiasany io lela vola io ahafahana manarina sy mampandroso ny toe-karem-pirenena malagasy. Izay ny mikasika an'iny fa iverenantsika kely kosa ny vaovao sosialy lalana velona eto Madagasikara ny fananganan-jaza manodidina ny 70 eo araka izany ny malagasy atsangana isa-taona ary ny lalana mifehy ny fananganana hatreto dia tsy maintsy mpivady lasy vavy vita soratra ara-dalàna mivady nandritry ny 30 taona ary tsy manana zanaka mihoatra ny 3 no afaka manangan-jaza eto amintsika. Tsy mihoatra ny 12 taona kosa ny zaza azo atsangana. Marihana fa andalo eo anatrehan'ny gouvernemanta tsy ho ela ny lalàna vaovao misy fanovana mikasika ny fananganan-jaza. Izany no atao dia ho fampirisihana ny malagasy anangan-jaza ka tsy antonga ilay zaza ho lasa anivelany foana. Araka izao fanazavana misimisy kokoa avy amin'ny autorité centrale de l'adoption malagasy izao. Raha afaka inotsika ny fanazavana avy amin'ny coordonnateur amin'ny autorité centrale de l'adoption malagasy dia inotsika izay.
Ny fitondram-panjakana malagasy zany dia ao anatin'ny fanavaozana sy fanatsarana ny lalàna mifeha ny fananganan-jaza. Ny tanjona dia izao mba hitovy ny tandrotokanga eo amin'ny fampiarana ny lalàna ary mba hitovy ihany koa ny fahaizana mampiatra izany lalàna velona vaovao izany. Tsy dia tena hoe miankina loatra amin'ny zava-misy eto amintsika no nanavaozana ny lalàna hoe misy antony dia navaozina fa kosa fahatsapana fa mbola tsy tanteraka araka ny tokony ho izy ny fanajana ny tombotsoa ambonin'ny ankizy eto Madagasikara raha amin'ny lafiny fananganan-jaza no jerena. Ary izay indrindra no antony nanamafisana ireo andinindininy maromaro ao anatin'io lalàna io mba ho tena hafanenina isika fa ny fananganan-jaza tokoa no vahaolana ho an'ny zaza iray. Izay ny mahakasika an'iny fa ho hitantsika ihany moa ny tohiny sy ny fanampanazavana mikasika izay fanovana ny lalàna fananganan-jaza izay. Fa miresaka ny ankizy ihany isika dia resaka indray kosa ny fampianarana. Ratsy ary efa simba avokoa ny fotodrafitrasa rehetra anivon'ny EPP Antanjombe ny tsifisin'ny tetivola avy amin'ny fanjakana no tsy ahafahana manavao azy io raha nambaran'ny taletsekoly. Ankoatra io olana io anefa dia maro amin'ireo ankizy no zara raha manana fitaovam-pianarana sy misakafo ara-dalàna. Efa 5 taona zao no nijoroany ity sekoly ambaratonga fototra eto Antanjombe ity. Tao anatin'izay taona maro izay dia tsy nisy fanamboarana natao mihitsy teo anivon'ity sekoly ity kanefa efa antitra sy ratsy avokoa ny fotodrafitrasa rehetra araka izao fanazavana entiny talensekoly izao. Tena fahasimbana aloha fa varatra ny andro mitete ny sekolinay ratsy ny tafo hitantsika amin'izao plafond zao fa tena efa ratsy rehefa avy ny orana mihipoka ao anatin'io plafond io ny rano dia milatsaka aty amin'ny ankizy rehefa atoandro ny andro. Ny varavarakely rehetra ny varavara-pitaratra efa tena ratsy zao hitantsika izao. Ny tolam-baravarana raha ohatra ka mivoa zao reny varavarakely reny dia milatsaka le izy dia vaky ny fitaratra mandratra ny ankizy. Miisa 370 moa ny mpianatra eto ary mpanabe 30 no misana ny fanabeazana azy ireo. Ankoatra ny olana izay efa voalaza ny taletsekoly teo aloha dia tsy ampy araka izao hita amin'ny sary izao ihany koa ny seza sy ny latabatra ianaran'ny mpianatra ka voatery mipetraka tsy efatra mihitsy izy ireo ary misy mihitsy aza no mitsangana. Saika zanak'olona sairana avokoa moa ireto ankizy ireto ka tsy afa manoatra fa tsy maintsy miaina sy miaritra amin'ny zava-misy na eo amin'ny lafiny fitaovana izany na ny ara-tsakafo hoy ity mpanabe ato amin'ny kilasy fahatelo ity. Ato amin'ny kilasiko zao fito amby efapolo ny samy mpianatra, 5 ny ankizy lahy dia 2 ny ankizy vavy. Dia ny kabeazandreo moa zany tena hitako hoe sahirana satria resaka fitaovana zao aloha anankiray dia rehefa misy zavatra ataonay dia tsy maintsy misy zao ao ankizy maromaro ka iray dia ao daholo ny zavatra atao nefa misy fiantraikany any amin'ny fena fahaizana le izy rehefa avy eo. Ty ankizy ty zao any anazy zao ka ihany anankiray fotsiny avoinga fitaovany fitiavany dia io zao na sady cahier de classe ny cahier de leçon cahier rehetrarehetra mifangaro ao daholo dia minazy izy mbola mampiasa cahier de lune ato ampianarana rehetra fotsiny cahier zao nefa izay manao matière valo ato ampianarana izao. Dia ato zao misy géographie misy ity zany géographie dia misy SVT ato anatin'ity cahier ity reto ny cahier lahy dia ireo ihany ny cahier dia ohatr'izay ity. Mariana moa fa raha ny fampitam-baovao azo teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia efa tonga ny fitaovam-pianarana izay hozaraina amin'ireo mpianatra isaky ny EPP manerana ny Madagasikara ka amin'ny volana desambra iny no anatanterahana ny fizarana izany. Ankoatra ny fandoavana ny saram-pianarana dia anisan'ireo vesatra ho an'ny ray aman-dreny ihany koa ny fividianana fitaovana isaky ny fiandohan'ny taom-pianarana. Noho io dia maro ankizy no mampiasa fitaovam-pianarana zarizary any an-tsekoly mba hanamaivana ny fahasahiranany ray aman-dreny araka izany fidianan'olotra fitaovam-pianarana feno ho an'ireo ankizy ao amin'ny kilasy fahafito hanala fanadinana amin'ity taona ity amin'ireo EPP miisa 20 manerana ny voroborotany fa 4 androany ny antoko herivavaon'ny Madagasikara. Notsongaina manokana moa ny kilasy fahafito mba ahafahan'izy ireo mifantoka amin'ny fianarana hoy ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fa 4 androany izay nanatrika ny lanonana.